Fa naho nanagna an-tagnagna raho, na nahatao, nampianariko ty anako. Fa i tsy misy. Tsy vaho handesa am-pianaragna agny ro hitako hisako vola kely cahier ey, fa ndra ty an-tragno eo, le fa faimoko agny ey ty tena ay agnaty 3 taogno izay. Mba te hianatra ny taovanao ndaty io aby ke, nefa reniko mijaly fa raha raho mindraman-dreniko mipay asa ho any ay. Fa toe-draha tsy vaovao sasa ty iareo atoy amin'ny faritsy atsimo Madagasikara atoy noho ty tsy fandriampahalemana naho ty haintany tohy lavareny loatsy. Le maro ty fianakaviagny isehoa ty tsy fahampian-tsakafo naho ty kere, ka lasa tsy zarizary ty sakafo militse an-tro iareo ao. Fantatse fa tamy ty volagne novambra 2020, le nikonte ho 100 ty ajaja nihara ty tsy fahampian-tsakafo nahery vata'e. Tsy misy fianaragny iareo na fihisagny amy ty mahajaja azy ty andavanandro ty ajaja karera retoa. Tsy atery ty ajaja madiniky tsy ampiasa fe tsy velo ay. Le fifara'e re mitipy ranon-tany mahazo 100 re androany fa vili'e mofo zay fa hane. Fa raha ohatsy tsy misy zay le mety fa nimatimaty zahay atoy. Tsy afaky mihisa na miaigny amy ty mahakedy aze iareo ajaja kariera. Leveleve ty hahoninagny sakafo andavanandro ho kamà iareo. Miasa mihoatse ty anakafia iareo iareo. Garera ato amizay koa zay mianso mianso mianso, dix heures koa zay mipoly miakatra ambony agny, tsy misy hany koa agny, milisy ndraiky koa zahay marain 10 heures igny, folakandro koa zahay magnakasy magnakasy tsy misy moka koa, tsy misy fantaza, miakatra ambony agny koa zay maty resy, fijalianay la tena la mitorotoro aby de ny zay mijaly aho, mandeha amizay zahay moly koa tsy homa koa matory aby an-tanàna agny. Mifoha manao an'igny mbô koa ndraiky maraindraiky, de tagnaty tahoa zay izy aby mampijaly anay tô nisian'olo mba fiasana mba mitomboka aty ty. Isan'andro ty ajaja retoa le samby managny ty fomba fatao'e iaby. Ka ndra te le vozaky manao akory iareo le tsy maintsy vitagny zany. Le kely mahery fo vata aza iareo. Mifoha amin'ny 5 maraindray, magnalignaly milisa karera. Mipaipaiky asa egny, mifoha mandeha koa 2 heures mba ambony agny koa. Ambony agny koa tegna tsy mahita hany, mizesa ambany agny koa zay babako mipaipaiky anazy koa. Tsy mahita moka zahay, ny mahita moka zay da mihina vary, i zay tsy mahita moka ranon-tany foana ny hitanay da mitobobo. Voatotovato aby ny tagnanay, dia mboko aby tsy magnino fa raha te hiasa hery avao da mitotovato avao zay da marary aby ny ainay da mandeha avao zay mandeha mitao magnampona ako. Noho ty vata iareo kede, le matetiky ty ajalahy amo ajaja reo ro alefa agnate kariera agny mba hihaly lavaky naho manao tunely hahafahagny mahazo mikà. Ty ajajampela amy iareo naho ty ajaja vata ze hita fa mbe tsy vory ozatsy le alefa manivagne ireo pilaky mineraly. Fasako lafa manilo malaky ny vato mbô manao triage. Mamako miasa amin'olo koa, mbô manao izay avao koa. Matetiky ho ajaja reo miasa mihoatsy ty 10 lera isan'andro. Le tsy maharay havozaky iareo, kanefa tsy mba misy fitaovagna fiarovan-tegna ndra raiky, ka lasa sempotsa modeboko eo naho ty potepote omika ao ze ahelahela tioko eo. Maro avao koa ty ajaja ze matemate ho tsaha ho tany an-kariera ao, na koa ty ila'e havozaky lako loatse ty mahazo aze. Maty naho tamy ty faty maty o ajajao, satria naho fa lasagne io fanigne, naho fa foagna ty fo'e le fanigne maty, le bey ty maty maty amy arakaraky ny raha iaby. Mba hagnafoagnagna ty fampiasagna ajaja amy ty fitrandrahagny mikà agny amy faritsy Anosy, Behara, Tragnomaro naho i Ambatoabo, le militsy an-tsehatsy ty paikady iombona governemanta i Madagasikara izay misahagny ty fampagnaraha-drafitsy ty fitrandrahagny haregna an-kibon'ny tane malinike ao amy ty faritsy Anosy. Fampandraisagna anjara ty sehatse tsy miankigny amy ty aly amy ty fampiasagna ajaja amy ty endri'e maro. Fampitezagne naho fagnentagnagne momba ty aly amy ty fampiasagne ajaja tsy ampe taogne. Fagnamafesagne ty fiarovagne ty ajaja tsy ampe taogne naho ty fandraisan-tagnagne iareo. Fametrahagne lamin'asa fiahiagne ara-tsosialy hagnafahagne ty ajaja tsy ampe taogne amy ty asa mampidi-doza naho mamohegnatse. Fagnamafesagna ty fahalalà mihoitsy ireo fianakaviagny miasa amy ty fitsandrahagny elen-drano amy ty alala ty fagnomezan-danja ty fiharian-kariagny marolafy. Fepetra hafa hahafahagny magnatratse tanjogno. Fagnaraha-maso naho fagnanovagne tombagne ty asa vita. Manomboka izao tika ry kiahy le andao hiarake hialy hagnafoagna ty fampiasagna ajaja amy ty faritsy Anosy mba hanagna iareo ho avy mamiratse.